Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 8 mey 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 9 mey 2024 amin'ny 6 ora maraina. Hikorontana ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy avaratra atsinanan'ny Nosy vokatry ny alon-drano izay ateraky ny varatraza. Araka izany dia hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja hanodidina ny 2,5 metatra ho an'ny morontsiraka atsinanana, hahatratra 3 hatramin'ny 3,5 metatra ny eo anelanelan'i Fenoarivo atsinanana sy ny tanjon'i Bobaomby anio talata 7 mey hatramin'ny asabotsy 11 mey. Mahazo fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano manomboka eo Mahanoro hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manampahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'i Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'i Angotsy, andrahona mitsitokotoko, mety harahin'orana tandrifin-drahona vitsy indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Vohemar. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 metatra indraindray, isan'ndrano avy atsimo atsinanana. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana miatoato, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra ny any avaratr'i Toamasina amin'ny fiandohan'ny fe-potoana, hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana malefaka miatoato, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana ny any amin'ny tapany atsimo ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,4 metatra, hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray noho ny alon-drano avy atsinanana. Haavon'ny onjy 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra indraindray. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo ny atoandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adinam-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adinam-panonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny tapany atsimo izay mety arahin'orana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'Analalava. Adinam-panonja na an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 metatra indraindray. Analalava hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'Analalava. Miovaova kosa ny manakaiky an'Nosy-Be, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adinam-panonjy na an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Fampitandremana momba ny alon-drano. Ho an'ny fampitandremana miloko maitso, 2 hatramin'ny 5 andro mialohan'ny hahatongavan'ny alon-drano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza miandriaka lavitra mihoatra ny 2 andro intsony. Fantaro ny fotoana hisehoan'ny alon-drano, kajio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana miloko mavo, 1 hatramin'ny 2 andro mialohan'ny hahatongavan'ny alon-drano vaventy. Aza miandriaka lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akaro amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Mialà amin'ny morontsiraka ny mpanjono sy ny mpitsangantsangana. Ho an'ny fampitandremana miloko mena, efa voakasiky ny alon-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandriaka intsony. Ajanony ny fifamoivozana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Ialao lavitra ny morontsiraka sy ny tora-pasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, henoy tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro ny manodidina anao, araho ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny an-toerana.